Avy niresaka fiarakodia tsika dia hiresaka indray moto miaraka amin'i Solofo, Solofo Razafindrakotohasina izay mpikarakara fifaninanana moto. Miarahaba anao Solofo. Miarahaba antsika rehetra ao amin'ny eto amin'ny plateau dia miarahaba ny mpijery rehetra ihany koa. Fantatr'i Solofo i Jaona, mifankahalala nareo mirahalahy? Ie, ao anaty mpanao moto. Ah, ka zay indrindra. Hiresaka moto indray tsika aloha zany zao. Dia nanao ahoana ny ahoana motocross? Ahoana ny fandeha? Teo amin'ny omaly moa izany nizara roa ny mpankafy sport mécanique teto Madagasikara. Tena ohatran'ny- Teto Antananarivo satria tena- voalohany aloha nisy nandeha nijery tomobile. Ah, Nisy dia koa nisy ny mpankafy enduro moto Sherco. a, nandeha nijery tany aminay teny Ambohidratrimo. Teo Andranotapahana exactement satria troisième manche an'ny championnat de Madagascar ilay izy. De niova kely an, troisième manche an, quatrième édition ny enduro Sherco. De izy io raha taloha ny fanaovana azy an, ny nanaovana azy enduro ohatran'ny hoe rallye, ohatran'ny rallye tomobile tsotra zany hoe misy liaison de épreuve spéciale, de sarotsarotra ihany le izy le maka an'le autorisation am'zao fotoana mba amle tanin'olona andalovana sy ny sisa sarotsarotra de novaina le formule, natao hoe concentré amina toerana anakiray le izy an, tao amin'ny toerana any Aro zay isaorana manokana mihitsy eto nanohana hoe Aro meva le izy eo akaikin'ny Vision Valley School miala tsiny aho manonona le teny de lasa Mandeha maka nihodinkodina vola any tao. Vision Valley tsika manao pub anazy. Mety. Teneno ihany aloha de zay mitombo ihany. Zay Ah, manisa Zay misy manisa fotsiny zay. Misy mandray naoty nareo an. Ie, zay manisa fotsiny. De na- le zany an course ana adiny iray sasany mihodinkodina eo. Miara-mirona ao daholo ny pilote Kala rehetra. tolona ka. Adiny firy ilay izy? Adiny iray sasany. De atao indroa. Ny course voalohany adiny iray sasany voalohany an, Sens con- sens contraire amin'ny montre, ohatran'ny hoe rehefa amin'ny anona rehetra re- course rehetra ireny. De ny sens faharoa Avadika amin'ny montre. avadika indray. Fa le Montre. sens faharoa henjana be kokoa noho le sens voalohany. De be da be ihany ny nianjera fa isaorana an'Andriamanitra tsisy naratra. Nasaoty an'le pneu ana tracteur be Oh, daholo iny ve zany zalahy tena rehetra sa nisy nasaoty ny sasany? Nisy tsy nasaoty satria iny zany a une première à Madagascar zay vao natao. Au fait zany ny inspiration anay tamin'iny a mijery kely ny any an-dafy hoe ahoana ny fanaon-dry zalahy. De amin'ny mpanao misy manao championnat ao a efa nandray anjara tany ivelany a misy hoe enduro Erzberg zay ah Romaniacs de izy no efa nanao. De nijerijery an'le any reny zany zay le Le obstacle. obstacle de nandramanay natao tam'le izy. Au fait le izy rehefa nijerena nanontaniana ny pilote de hoe impressionnant fotsiny le izy fa rehefa atao le izy mahafinaritra. Firy zao ny pilote mpikirakira ny moto eto eto Maro amintsika? de maro an. Licencié daholo moa zany no mahazo manao amin'io? Ein, tsy maintsy manana licence kosa aloha rehefa hanao e. De omaly zao an, en tout et pour tout zay an, na nahavory an 54 pilotes. Zay no record aloha hatramin'ny début an'ny saison. Firy firy iza no be mpitia kokoa raha mpijery aminareo mirahalahy zao mpijery iza no betsaka kokoa? Ozy izy ny gasy Moto ve no ny ankafizin'ny olona kokoa Ozy izy sa ny gasy ny hoe sakamalaho fiarakodia? sy avozo io. Samy manana ny Samy hanitra ho azy. manana ny Fa hanitra ho moto koa azy. anisan'ny be mpitia le le moto koa zany hitako tena be mpitia, ny cross no tiako resahana satria ny cross ihany moa zany no John zao manao moto koa. Za manao moto fa moto routière zany na super sportive reny no ataoko fa anisan'ny efa mpilalao an'ireny aho tany amin'ny piste tany Sepang tany Malaisie folo taona lasa zay mpilalao an'ireny foana efa mba manana ny expérience zany nanaovana an'io resaka moto io fa Folo tsy misy taona piste lasa. moa eto amintsika. Firy eo zany zao ny moyenne d'âge ny mpilalao moto? Na moyenne d'âge tsy afaka hanome anao exact satria Ohatran'ny misy tanora kely mihitsy misy mantsy tena hitako boy tena kely a, boy misy boy kely a, misy rookie a, au fait zany le izy a misy catégorie maromaro e, misy ny atao hoe MV1, MV1 io a ny ankizy kely tena le bafitsika kely de quatre à huit ans, mitondra tena le katita kely mihitsy izy a, cinquante cinquante centimètre cube Tsy automatique ny mitantana entany. ny ray aman-dreniny amin'izany. Ah iny ndray de choix an'le ray aman-dreny io. Sa le miorakoraka manao sa alefa Ouais, izy, ny tena alefa izy. mampime am'le izy le ray aman-dreny mihitsy manao course eny amin'ny sisiny mihazakazaka am'le piste mihazakazaka. Izy koa manao fanatanjahantena manaraka. Tena ohatran'ny tsy vitako kosa aloha raha hoe zanako no manao eo de za no hamporisika anazy alefa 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 hitako ohatran'ny tena hafa ny any amin'ny baolina fa tsy ohatran'ny tena mihazakazaka. Misy tsy mijery mihitsy, misy tonga de mijanona any an-trano fa alefany fotsiny zanany hoe ndana manao course. Ah, fa eto ve zany misy école de pilotage e? Ahoana ny fomba Misy. fanaovana an'ireny Misy école de entraînement sy ohatr'izany? pilotage eto. Ah. Misy particulier mampianatra, misy institution kely mampianatra ihany koa. Inona zany zao ny étape manaraka? Étape manaraka ny championnat Misy any olona Ilakaka. Any Ilakaka? Any Ilakaka amin'ny Ay, 25 sy ay, ay, 26 ay, juin. ay, ay. Sady maka Fa le Nosy Be moa efa vita? Any Nosy Be, Nosy Be amin'ny week-end zao. Fa Ay. io zany hors championnat io. Ay. Ah, misy hoe hors championnat koa Ah, izy. De ahoana satria- zany? Na tsy licencié zany afaka manao amin'ireny? Oui. Raha zay zany raha te hanao de afaka Afaka manao, fa manao licence à la journée. à la journée. Fa io moa zany misy coefficient? Sa mitovy Tsisy daholo? coefficient ka. Le izy misy point. Ah. Misy point attribué na chaque résultat. Ah. Manomboka 25 a, de décroissant foana le izy zany. Ah. Zay 25 points de mihena, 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 mihena.